Mbola tsara vahoaka malagasy jiaby. Mazava tsara zakan'ny koranesin'i colonel Mickaël. Raha ohatra tsy hitanareo, jerevinareo interview intégrale-nazy. Mbola tsara tsika jiaby. Zaho anatin'ny mijery hoe interview nazy izy jiaby mitsy miaraka am journaliste zaho mijery anazy zaka teneniny question apetrakandreo aminazy fa zaho mahita fa tsy hipody afara koa Mickael satria izy mitsy no miteny fa zay tsy hipody afara koa. Donc dikan'izany anareo, anareo mitetika fa hoe ah mbola hiaraka am bitro, mbola hiaraka am bitro, mbola hiaraka am voalavo, tsisy place-nareo koa Madagascar ao. Zay raha fambarako anareo tsara zany. Tsisy place-ny bitro à Madagascar. Tsisy place-ny voalavo fa zatra mihina tanimbary anareo voalavo reto. Karaha Ravalomanana io. Hitanareo Ravalomanana io? Mbola tsisy fifidianana tsisy momba ny fifidianana izy fa milomay ha andeha atsimo any anareo boka atsimo anareo olo bado anareo olo vendrana anareo boka atsimo anareo olo bado anareo olo vendrana io dadilahy io dadilahy io io ravalomanana io misy firy taona izy nitondra teo Tsisy ata zaka vitany. Io tsisy zaka vitany io dadilahy io. Dadilahy tsy manjary maty io borizany amboa lambo io voalavo io. Io voalavo io. Firy taona izy nitondra teo. Orinasa jiaby ny robatiny. Nanomboka taminay boka a Mahajanga any na sorony jiaby niroborobaty ny Sotema, aminay any manko nisy Sotema, aminay tany nisy Refrigepes, orinasa vahiny jiaby mampiasa olo reny jiaby niroborobatiny, zeo amizay vahoaka malagasy lasa nahantra tsy manakasa, ambarakony. Vahoaka malagasy orinasa jiaby io bory zany amboa lambo lahy io Ravalomanana io io tsy mahazo izy io mitetika ah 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 andao hein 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 io mana karaha sinoa sinoa banga reny anareo mahita sinoa banga reny izy koa izy miteny Anareo ay, anareo ay, miaraka amin'ny satroka anazy, satroka anazy iny, mody sary mandeha misikina an, misikina lambahoany kitamby de amizay mila hoe anabadona anareo amin'ny Tuléar any, hoe io dadilay tsy manjary io, io fa ho faty io, izy nitondra teo mbola tanora, mbola tany tanora, zeo izy fa antitra mbola mila mitetika fa hoe an eh zaho hiaraka amin'ny ah anao Ravalomanana anao tsy anao tsisy olo mila ananao aminay amin'ny faritra dadilay tsy manjary maty ty efao aloha Le hetra jiaby tam tiko dadilay tsy manjary maty ty. Efa ao hetra jiaby tamin'ny andron'i tiko ndraiky magro efa ao jiaby reo hetra reo. Dadilay tsy manjary maty ty mody misatro manao satroka bonetra miaraka am kitamby kanefa io tsy fombanazy. Nareo ndraiky nahita merina misiky kitamby. Reto hova reto misiky kitamby, io fanabadona foana io. Anareo ndraiky nahita hova misiky kitamby. Karaha io, i karaha Ravalomanana io, avy amin'ny faritra atsimo any izy, ha misiky kitamby izy, ha misiky lambahoany izy. De eo amikitiny re le reto vendra pory reto, Reto boka atsimo reto Antandroy Antandroy bado reto anareo Antandroy bado reto anareo ka adalain'i dad ia Ravalomanana a Ravalomanana izy mitsy a manano lambanay Ravalomanana mila manabado anareo io mila manabado anareo fa anareo Antandroy reto anareo no bado. Fa Ravalomanana zany tsy mahazo olo fa dadilay io fa misy an valo 80 taona mahery de eo olo 80 taona mahery mila hitondra Madagascar aza mangala olo draba draba pory atandroy reto. Anareo boka Toliara anareo bado pory anareo io. Ravalomanana fa 80 taona mahery olo fa mangozozo entina foana izy ha andao anao dada ha io dadanareo fa io tsy dadanay. Zahay boka Mahajanga zahay tsisy dada bory zany. Zahay boka Mahajanga zahay tsisy dada bory zany amboalambo. Anareo anareo a Toliara any dadanareo bory zany amboa lambo anareo nangeren'i Andry Rajoelina lohanareo nangele nangeren'i Andry Rajoelina anareo Antandroy ireo anareo Antandroy mihitsy teneniko zany lohanareo nangeren'i bory zany asory tay amin'ny lohanareo amizay anareo hiaraka aminay izy zany Hitantsika jiaby zaka nandalo teo, henontsika jiaby zaka notenen'ny colonel fa hoe la Russie zay tsy hipody koa fa zay hiaraka am la Russie. Zany zaka noteneniny teo. Zay tsy hipody afara koa hoy izy fa zahay hiaraka am la Russie. Fa misy fanasana nalefan'ny la France fa zay mbo andia zaho koa zaho an zaho izy zay andia any henoinay iny zaka teneniny la France zay ny zaka niteneniny teo fa miaraka amy la Rosia hoy izy efa vita sonia dikan'izany vita sonia jiaby zaka nataony diany Colonel Mickaël nandeha tany. Efa vita sonia le nifanarana momba ny angovo, momba ny angovo, rano, momba ny an fandriampahalemana, momba ny an fitsaboana momba ny fiompiana, fambolena efa vita sonia jiaby hoy izy. Tsisy idiran'i la France koa anatiny ao. Zavatra efa vita sonia jiaby nataon'i Président Mickaël tsisy azo idiran'i la France koa anatiny ao. Tsisy ad idiran'i la France koa anatiny ao tapitra. Izy fa niteny koa hoe zay tsy mipody afara. Izy niteny zay tsy mipody afara hoy izy. Fa le fanarahana miaraka am la Russie Efa vita fa zay tsy mipody afara. Zany zaka niteneniny teo jiaby. Ke anareo miaraka am bitro, anareo miaraka amin'ny tim, tsisy fitondrana azonareo. Tsisy fitondrana ya ho azonareo na tanareo mandeha manano propagandy a zay a zay andeha hanano propagandy andeha am faritra atsimo any. A zay andeha hanano propagandy andeha am faritra avaratra any. Eo tsisy fitondrana azonareo koa. Ary raha zaho Luc Hervé zaho avy Madagascar zao mihitsy zaho koa hiteny aza mifidy bory zany am boalambo reto fa reto olo manao mamorery antsika côtier. Eto tsisy fitondrana azonareo bory zany anareo tim anareo HVM anareo anareo eto tsisy fitondrana ho azonareo bory zany fa izy io fa mazava tsara zaka nitenen'ny colonel io zay tsy mipody afara hoy izy Fanarana efa voa vita sonia. Fanarana vita sonia. Ke nareo borizano reto, izy iny hoe hitan'i Poutine tsara zaka ataonareo jiaby reo e! Poutine manana manana service secret, hain'i Poutine tsara zaka nataon'i Ravalo ia he Andry Rajoelina, hain'i Poutine tsara, hain'i la Russie tsara secret nataon'i Andry Rajoelina miaraka amin'i la France io, io Macron io e! Poutine manana jiaby dossier jiaby mikasika amin'i Ravalomanana io e! Poutine manana secret jiaby mikasika io Hery Rajao io e! Reo olon l'occident reo reo Poutine manana service secret Madagascar ao mahay tsara ino ma sec ino contrat nisiniaviny Andry Rajoelina miaraka am la France Poutine mahay an'zany e la Russie mahay an'zany. E la Russie koa mahay ino ma zaka nataony Ravalomanana tamin'izy tam fitondrana teo hainy la Russie jiaby ne zaka zany e la Russie ne manana service secret ok azava tsara zany a Madagascar ao e hainy la Russie jiaby zaka nataony Hery Rajao Hain'i la Russie jiaby zany io Hery Rajaonareo io. La Russie manana service secret manaramaso mijery zaka nataondreo reto borizano reto. Ke zany mahatonga nivadika fitondrana ia olona angalainy Mickaël nalainy miaraka amin'ny avion avy aty anao Atsika miresaka. Manino tsy nangalainy ra Andry Rajoelina fa misy firy taona Andry Rajoelina teo fa tsary nangalainy Poutine tsary nangalainy la Russie niala Andry Rajoelina ny niditra Hery Rajao iny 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 amboalambolay PD iny amboalambolay PD iny Manino tsy nangalainy la Russie? Ravalomanana teo fa misy firy taona tsary nangalainy la Russie satria hainy la Russie tsara reo secret ndreo jiaby aferandreo jiaby hainy la Russie. Ke miomana anao Ravalomanana dadilay tsy manjary maty ty. Fa anao mieritreritra fa hoe ah manano propagandy anao zay mila manano propagandy zay mbola tsy manano propagandy Ravalomanana pory ty kindindreninao ty zay côté zay tsy manano propagandy fa raha fa ho avy propagandy ho hitanareo fa zaho Luc Hervé zaho avy any anao Ravalomanana tsisy olo azonao koa amy taninay boka amy faritra Ambarako anao tsara zany. Anao bory zany amboalambo lahy ty. Anao Ravalomanana anareo manaraka Ravalomanana io. Ty fitondrana ty nanaiky boka am faritra teneniko. Ty tsy nanareo ty tsy nany bory zany amboalambo reo. Ty nanay boka am faritra. Ary tsisy fi Eo tsisy fifidianana alohan'ny dimy taona. Tsisy fifidianana alohan'ny dimy taona. Andriamatoa Filoha Mickaël zay tsy mila fifidianana alohan'ny dimy taona. Ravalomanana io volanao lany. Anareo jiaby manano karaha Ravalomanana io volanareo lany. Fa zay tsy mila fiton zay tsy mila fifidianana alohan'ny dimy taona. Dimy taona ilay tsisy fifidianana alohan'ny dimy taona. Nareo mangala zay draba ma anareo borizano pory reto. Anareo mpanano politika pory reto. Anareo mangala zay draba zay boka am faritra. A afaka roa taona a mila fifidianana. Eo tsisy fifidianana alohan'ny roa taona. Boko anao Ravalomanana, kindindreninao anao dadilay tsy manjary maty ty borizany amboalambo ty. Raha ambarako anao tsara vadindreninao sadeka e vadindreninao koa union afrikana. Zay tsy miraharaha union afrikana pory dadilay pory tsy manjary maty ty borizany amboalambo ty. E zay tsy miraharaha pory sadeka pory zany. Tsisy raharahi porinay Union afrikana ary tsisy raray porinay sadeka pory ary tsisy raray porinay Union eropeana oka zavatsara pory zany dadilay tsy manjary maty ty bory zany amboalambo ty anao Ravalomanana pory io tsisy raray porinay avy am faritra Union Afrikana. Tsisy rarahim-porinay avy am faritra Sadeka pory. Ary tsisy rarahim-porinay avy am faritra Union Eropeana, ny Banky Mondialy, ny FMI. Fa vita fanarahana miaraka am La Rosia zahay. Zay raha ambarako pory anao dadilay tsy manjary maty ty. Mana Dadilay tsy manjary maty ty Ravalomanana pory ty. Nga nareo mieritreritra fa hoe Madagascar io Tananarivo. Fa nga nareo mieritreritra nareo borizano pory am boalambo tsy manjary reto a hoe anareo no tena malagasy. Tsisy raray porinay. Union Africana tsisy raray porinay sadeka porinareo misady sadeka porinareo ary tsisy raray porinay Union Europeana ny banky mondialy ny FMI tandremo Andriamatoa filoha Union Ero Africana io Reo eropeana reo, reo manefa karamany reo union afrikana ary mbola reo eropeana reo manefa karamany sadeka. Tsisy raray porinay momba ny union afrikana ny sadeka porinao dadilay tsy manjary maty ty. Anao Ravalomanana pory io bory zany amboalam pory io tsisy raray porinay ze sadeka porinao kindindreninao anao va te faire enculer anao bory zany amboalam dadilay tsy manjary anao Ravalomanana pory io e anareo jiaby miaraka aminy tim tengoneninareo anareo Fa tsisy raray porinay ze sadeka porinareo ndraiky union afrikana porinareo fa vita sonia mikasika momba ny raharaha russe Madagascar. Mazava tsara zany apitao amin'ny Ravalomanana pory io kindindreniny io voalavo pory bitro io. Apitao aminazy. Tsisy raray porinay momba ny Sadika porinao. Anao Ravalomanana ampidiro anatin'ny foron-dreninao koa. Anao Ravalomanana. Sadika porinao ampidiro anatin'ny foron-dreninao. Fa nareo bory zany anareo tsy ambelanay anareo mitondra Madagascar eo. Anareo bory zany tononiko tsara zany anareo mitetika fa hoe anareo hitondra Madagascar io. Anareo tsambelaporinay anareo kindindreninareo anareo.